Misy ny aromotana eto Madagasikara ary ny 7.9 aromotan'ny olona dia saika avy amin'ny kaikitry ny alika avokoa. Mahatratra 500 kosa ny olona tratry ny aromotana eto amintsika ka ny faritra aloatra mangoro no bitsaka avoa. Ny 24 septambra 2024 dia fankilazana ny andro maneran-tany ho an'ny ady amin'ny aromotana. Loha hevitra novoizina fongory ny aromotana ndao hiara entana hanao vaksiny biby. Io no anisan'ny loha hevitra napetraky ny fikambanana maneran-tany ho an'ny fahasalaman'ny biby na ny OIE tamin'ity taona ity. Ho fankalazana ity andro maneran-tany ity sady ho fanamafisana hatrany ny ady izay fanatao ary mbola ho tohizana dia misy ny hetsika iarahan'ny ministeran'ny fambolena, ny fiompiana ary ny jono sy ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka miaraka amin'ireo mpiara-mombona antoka rehetra. Ny mazava-doza amin'ny aromotana dia ny fifindrany amin'ny olombelona. Izay zany ny anankiray, maro ny aretin'ny biby ary maro ny aretina alika. Misy ny mifindra amin'ny olombelona, misy tsy mifindra, fa ty aromotana ity zany dia anisany aretina mifindra amin'ny olombelona ary mahafaty ny biby fa koa mahafaty ny olombelona raha tsy misy fepetra raisina zany. Ny aromotana zany amin'ny maha misy fandraisana azy amin'ny olombelona dia tokony teneniko izy tsy maintsy atao raha miompy alika ao an-trano. Hatramin'ny alahady 4 oktobra 2024 ho avy izao, fokontany maro eto an-drenivohitra no anatanterahana ny hetsika fanaovam-baksiny faobe, ny famosirana maimaim-poana ny alika sy ny saka na vavy na lahy ary ny fampahafantarana ny olona ny aromotana. Mila tandremana zany raha biby ianao dia karakarao ny biby atao vaksiny, omeo kankana, sakafo rehetrarehetra. Io koa raha tsy alikanao dia mitandrina ianao satria maro le alika amin'ireny amintsika nefa ireny anisan'ny mpitondra sy mpitahiry an'le otrikaretina mitondra ny aromotana zany ka rehefa tsy alikanao angamba dia tsy kasihana. Ary eo amin'le teneniko izay hoe biby mananaina na biby ary izy na alika ary izy dia mila tsy raha hitanao iny izy dia aza raharahiana fotsiny raha vitanao moa misakafo azy dia misakafo fa aza toranana dakana.